Io an ilay flyover zany, zany hoe ilay sampanan-dalana, lalana miakatra, natao miakatra zany, miakatra ambony an, miditra mankany amin'ny tetezan'i Sorèze. Mba tsy hanelingelenana an'ilay fifamoivozana mizotra zany an, ny lalana moa malalaka dia malalaka ilay lalana. Dia ataon zareo flyover tahaka an'izao daholo an, ny sampanan-dalana, ny rond point retsaretsa eto à Maurice. Io zany an, zany hoe miditra ao ao aloha ao zany an, misy lalana mivily an, dia mahazo an'iny flyover iny, dia tonga any am, rehefa handeha ho any amin'ilay tetezana avo dia avo. Ity tazantsika amin'ny sary anankiray ity izao an, ny lalana. Ho an'izay avy any amin'ny flyover ka hihazo amin'ity lalana handeha hidina hizotra ho any Port Louis. Fa raha avy any Port Louis izany izy an, handeha hihazo amin'ny handeha hihazo an'ny tetezan'i Sorèze dia miakatra amin'iny flyover iny. Tahaka an'izao avokoa izany an no fotodrafitrasa eto à Maurice hanaovan'zareo an'ilay lalana. Ito hitantsika amin'ny sary ito an, ilay flyover, izao tazantsika izao ny ety ambonin'ilay flyover, ilay flyover hoe sampanan-dalana miditra mankao amin'ny tetezan'i Sorèze izy ity, ity flyover ity, araka ilay nambara teo hoe ny zareo an, ataon'ny zareo flyover ny kihon-dalana, ny sampanana. Fa tsy ataony hoe rond point dia amin'izay zany an miaina tsara ilay fiara retraretra mandeha eo amin'ilay arabe satria miakatra flyover ze ze hivily. Ity flyover zay hitsahako eto ity moa ilay flyover lalana miditra mankao amin'ny tetezan'i Sorèze hoy izahay teo. Ho asehontsika tsara moa ilay tetezan'i Sorèze rehefa avy eo. Io tazantsika io an ilay tetezan'i Sorèze. Tetezana vao namboarina moa izy ity an, vao nitokanana omaly an, omaly no nitokanana izany an, dia androany izy an nanomboka afaka nandehanana. Io tazantsika amin'ny sary io. Hanatona eny moa tsika rehefa avy eo dia ho resadresantsika ny momba azy io hoe inona moa izany an io tetezana hitantsika io, ahoana sy ahoana ny mombamomba an'izy io. Fa. Miha manatona moa izany tsika izao amin'izao. Dia io izao an ilay, io tazantsika io an ilay tetezan'i Sorèze. Dia lasa natao sehatra, na tonga dia nahazo laka avy hatrany izany ny sehatra fizahan-tany an, eto amin'ity tetezan'i Sorèze ity. Tonga dia nahazo laka satria ireo tazantsika ireo izao an, tonga dia mpizaha tany avokoa ireo fiara be dia be mijanona eo anoloan'ireo tetezana ireo an. Mitsidika an'ity tetezan'i Sorèze ity ireo mpizaha tany ireo, araka izao hitantsika amin'ny sary izao. Dia maro be ny mpizaha tany moa izany no tonga mitsidika eto sahady, na dia vao omaly ary izy ity no nisokatra, omaly no nisokafana tamin'ny fomba ofisialy, androany izany dia efa feno ny mpizaha tany na ny tompon-tany na ny ireo mpivahiny mpitsidika dia efa feno dia feno mitsidika ny tetezan'i Sorèze. Dia zavatra tahaka an'izao fotsiny no fidiram-bola vahiny ho an'ny zareo eto amin'ity nosy Maurice hitsahantsika ity. Resaka fizahantany, tanàna mahafinaritra, tanàna kanto, mahavariana. Ho jerentsika akaiky moa ilay tetezana rehefa avy eo hoe tataky ny ahoana marina ity tetezana izay mahavariana ny olona ity. Io ilay tetezan'i Sorèze izay hotsidihantsika amin'izao fotoana izao ity tetezana manara-penitra hafa dia hafa ity satria mihantona moa izy ity izany, mihantona amboniny ity tetezana ity araka ny efa nambara ombieny ombieny dia. Ambony dia ambony tokoa izy ity a, ao ambany ao a misy tanàna, misy tanàna ao ambany ao araka ny nambaranay teo, kanefany a na dia misy tanàna ary a ao ambany ao a dia tsy nisy hoe tamin'ny nanorenana an'ity ta- ty tetezana ity tsy nikitihana ireo tanàna tao ambany tao ireo, tsisy nikitihana na dia iray aza fa avy dia naorina ilay tetezana mihantona ambony be, ambony dia ambony, tsy nisy hoe nandrava tanàna, tsy nisy hoe aina nafoy, tsy nisy hoe zavatra nilatsaka teo amin'ilay teo amin'ilay tetezana na dia iray aza nandritry ny fana- fananganana an'ity tetezana ity fa dia niorina soamantsara ilay tetezana tsy tsy nisy loza nitranga. Dia io izy io, io tazantsika io a, tetezana mihantona hoy izahay a, ao ambany ao zany juste zany hoe pile mitsangana anakiroa fotsiny a, Pile mitsangana anankiroa izay mirefy 2 metatra, 2 metatra ny, 2 metatra ny lafiny carré carré, izay no mihazona azy avy ao ambany ao, mankany ambany be any ka dia ankoatran'izay dia mihantona ity tetezana ity kanefa dia izao izy raitra dia raitra tazantsika amin'ny sary izao. Dia etsy andaniny moa izany ireo mpitsidika sy ireo mpizahatany dia tonga ny olona, be dia be ny olona mijery any eto ambonin'ilay tetezana dia mijery ny any ambany any hoe tahaka ny ahoana dia variana ny olona na ny fomba nanamboarana an'ilay tetezana ary. Izao ny any ambany any an, tahaka an'izao ny any ambany any izay ambany dia ambany mihitsy, feno tanàna sy ny sisa dia mahafinaritra ihany koa na ny eo ambany eo ary dia zavatra azo tsidihana mahafinaritra ihany koa, mbola hidina any tsika rehefa avy eo. Dia tataka izay ity tetezan'i Sorèze tazantsika ity dia ny olona moa izany dia mitsidika, mijery hatramina na tompon-tany na mpiavy dia tonga eto amin'ity tetezana ity mizaha izany tetezana izany. Androany moa fetim-pirenena an'zareo eto Maorisy androany izay efa nitokanana omaly moa izany ity tetezana ity araka ny nambara azy. Androany fa na tsy izany ara dia ao anatin'ny fankalazana ny fetim-pirenena zareo dia mahafinaritra dia mahafinaritra ny zareo tena mifety ary zareo rehefa manangana fotodrafitrasa dia tena manara-penitra tokoa ity tetezana ity tany amin'ny taona 2015 tany no nanomboka ny projet. Tany amin'ny taona 2014, mbola mpitondra hafa no nitondra an'i Maurice tamin'izany. Dia rehefa avy eo niditra an-tsehatra ny mpitondra manaraka dia nanomboka ny fandinihana ny hananganana an'ity tetezana ity. Dia nitohy tamin'ny mpitondra manaraka taorianan'izay indray dia. Izy no namarana ny fanaovana ny asa dia vita tanteraka ny asa zao amin'izao fotoana izao an! Tsy misy hoe werawera ny an'zareo, tsy misy hoe walawala an! Zao ilay tanàna ao ambany ao, zao tazantsika izao an ny tanàna ao ambany ao io. Feno tanàna hoy zay ao ambanin'io tetezana io kanefa dia naorina teo ambony teo ity tetezana ity an! Miainga any Sorèze an, miainga any Sorèze an, mivoaka mankany Coromandel ity tetezana tazantsika ity. Eto Coromandel zany no mivoaka izy ity an, eto amin'ny Champion, eto ambanin'ny orinasa Esquel taloha, io zao ny orinasa Esquel taloha io tazantsika io. De vita izy amin'izao taona izao an, de tsy nisy mihitsy hoe disadisa teo amin'ny mpitondra teo aloha sy ny mpitondra nandray an-tanana tao anatin'ilay fanohizana ny asa fotodrafitrasa fampandrosoana. Na dia izany ara dia vita tsara. Ary ny zavatra anankiray tiana ambara, zareo Maorisianina nanao an'ity tetezana ity, nanao ny fo- nanao an'ireny fotodrafitrasa rehetra rehetra ireny an, Tsy manana mpamatsy vola zareo fa teti-bolam-panjakana no anaovany an'ireny zavatra ireny. Tsisy hoe namatsy vola ny sinoa na namatsy vola ny karana na namatsy vola ny frantsay, tsy manana an'izany zareo. Ary zareo tsy mangata-bola na hoe amin'iza na amin'iza fa zareo ara manome vola. Ao anatin'ny teti-bolam-panjakana zareo dia misy ilay vola atao hoe vola fonds fiandry natao ho an'ny firenena tsa-doza araka ny loza voajanahary. Ohatra hoe ireny le firenena mahantra, Afrika sy ny sisa ireny rehefa le hoe tsa-doza dia efa manana vola fiandry natao hamonjena sy hanampiana an'ireny ry zareo. Dia zao fotodrafitrasa tsara tarehy be zao an, dia volam-panjakana madiodio no nanaovana an'izao. Hatramin'ny tôbila mandeha ary dia maka sary, maka vidéo, ny olona maka sary sy ny sisa an'ilay tetezana. Mbola ato anatin'ilay tetezana hatrany aho amin'izao fotoana izao an, rehefa dia dia ery ampita ery rehefa afaka an'ilay tetezana dia mbola fly over ihany koa no lalana isampanana miditra ato amin'ity ka raha ho an'ilay tary ampita tsika raha nijery an dia miditra avy any Sorèze dia fly over no idiran'ireo tôbila miditra amin'ity tetezana ity. Fa ho an'ny eto kosa indray an, dia rond point avy ato ambany ho an'ilay miditra mankato amin'ity tetezana ity, fa ny lalana mahitsy kosa no nataon'zareo fly over. Io koa dia mbola zavatra mbola fotodrafitrasa vao naorina ihany koa io tamin'ny taona 2017, 2018, mbola tsy nisy io. Zao moa tsika 2024 an. Mbola tsy nisy izy fa mbola vao vinavina. Dia avy eo dia natomboka ilay izy dia natao tonga dia natao aloha ny fly over izay vao natao ny tetezana. Taty aorianan'izay, mbola mpitondra teo aloha no nanangana azy dia nanohy an'ilay asa ny mpitondra tato aoriana. Tsy nisy disadisa, tsy nisy werawera, tsy nisy walawala an, fa dia natao ny asa volam-panjakana. Tsy misy hoe misaotra ny mpitondra ny vahoaka satria volam-bahoaka ihany no nanaovana an'io zavatra io. Io izao an ny fly over rehefa mivoaka avy ato amin'ilay tetezana dia ny lalana mahitsy indray aty amin'ny ilany indray izany aty amin'ny ankilany an, dia ny lalana mahitsy indray no nakarina ambony an, dia ny miditra mankato amin'ilay fly over no natao rond point. Tahaka an'izao. Ny ao ambanin'ilay tetezana ao an, izao hitantsika amin'ny sary izao, ambany dia ambany be mihitsy an, dia balazina rano, renirano izao io tazantsika io an, dia alaala be izany an, ankoatran'izay an, ady, ady, dia araka ny nambaranay teo hoe misy tanàna ao ambany ao an, feno tanàna ao, dia misy, ao ihany koa izany, ny hangar nanamboarana an'ity tetezana ity an, dia ao ambany ao ihany koa. Tena hoe manara-penitra le izy e! Tahaka an'izao rehefa tafavoaka eto an, tafavoaka an'ilay tetezana, ity koa zany an ny lalana anankiray miditra mankao amin'io tetezan'i Sorèze io, ity hitantsika eto ity. Dia ny ity indray an, ilay lalana miditra indray an, miditra amin'ilay tetezana no natao rond point, fa ilay lalana mahitsy an no nakarina ambony, natao fly over ambony indray, ilay mahitsy indray izany no natao fly over an, dia ny lalana miditra ato amin'ilay tetezana no natao rond point ho an'ity ilany anankiray ity. Ny misy azy an dia eto Ankoronmandelina, eto ambanin'ny beau bassin eto izany an, izany hoe ambanin'ny ambanin'ny eto amin'ny champion no misy anazy, ohatra hoe jerentsika izao an, io izao ny champion taloha. Io champion taloha izay efa lasa tanàna haolo izy amin'izao fotoana izao. Dia tahaka an'izao indray izany ny lalana miditra avy eto amin'ity flyover ity raha eto no jerena. Ilay tetezana.